Wani blakez manukan, yota laf tanun ni tinadi ni tulta vya mpambuli, sangi mitutunga na nividini. Ni chotis, rueri valdatsiriu, hizi mzikietu kwa mkuranyu, valmzatu ni kilo. Tema tima saka ni finira, ni sarani, ni fukutanazis kwa lehandevi, ni tuperta kwa kini mpambuli. Ara wakindeu, ni pivit pala alahareu. Ran fulfanundrana hafa indray manana ny faritra Sofia 5 mipetraka foana ny olana eto Port Berger moa zany isan'ny mampalaza azy dia io Blackess io tiako zany mampafantatra tsika fa toerana tena pamokatra tokoa zany faritra Sofia zany fa ny olana mipetraka zany dia ny tsy fampiny ny mpandrara haraka ekonomika ka Tineza ny mangataka eto mba ho ampafantarina eran-tany mihitsy eran'izao tontolo izao revokatra izay mampalazanay aty mifaritra Sofia ireo mba hisiny fifaninanana amin'ireo mpandraharaha mba hampiakatra ny vidim-bokatra. Ny fifandraisana ara-paritra amin'ny firenen-kafa no vahaolana voalohany amin'ny fampakarana ny vidin'ny volofanondrana. Ny profesora Alain Tehindrazanahary-Velo, maso ivon'i Madagasikara ny Etiopia, nampanantena fa hampiasa izay fifandraisana ara-paritra izay ho an'ny fanomezana tosika ny mpamboly sy ny mpanondrana.